Karma, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Hovelomin'i Faly, Rakoto sy Neige. Miaraka amin'ny Sopanizy, Miravo. Mandray feo, Fenomasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Tsy maintsy miverina miresaka amin'ilay sultan ka. Enga anie mba mba hanaiky izy e. Hum, avy amin'ny alina. Mitady an'i patron nga ianao zany? Eny soa. Mba ao izy e. Andraso fa jereko vetivety ary izy e. Marina. Midobodoboka mafy ery izany ny foko. Hifanatrika amin'iny lehilahy iny. Asa hanao ahoana indray ny resakay. Loza koa aloha ity nataonay nindram-bola tamin'ny sinoa ity e. Marina e. Efa io izy patron a, io izy. Ahoana anao zay lamose, tsy afaka mandroso fa aleo vitaina resaka. Miandry vaovao entinao za. Eny tompoko, tsy maninona ka. Tsy inona moa ny anton-diako tompoko fa mikasika an'ilay problème anay iny ihany ko. Efa nikaroka vahaolana izay fa tsy mbola nahita mihitsy tompoko. Nanana eritreritra hivarotra tany izay nefa mbola tsy nahita mpividy ihany koa ko. Ka raha mety aminao re raha mba omenay tany mitovy valeur amin'ilay vola nalainay ianao Sao dia mety aminao tompoko? Non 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 tsy mety tsy mety vola mivelona tanako ihany ny ilaiko tsy mila ankoatra izay zay fa afaka mandeha lamose mandeha. Ah vetivety aloha patron. Ah maika patron. Vetivety aloha e. Tany malalaka be anie e. Mba aza atao an'izany moa tompoko ô. Resaka tsotra fa nareo salotra salotra be miresaka aminareo eto mankaty amiko mialy de vita tantara vita sa mbola tianao tohizana lava be? Lohandro sisa miala tsiny aho fa migadra, migadra, misaintsaina. Veloma anao Lakoto, veloma Rakoto. Fa fa ahoana hono patron ohatran'ny lasa nody dia nanjombona be ohatran'ny akoho mivoam-barika ange ilay rangahy iny e. Ka mitandry mafy loha Lakoto fa rehefa matory indray alina am-pigajana dia tsy maintsy tonga mialy. Tsy mbola mahalala ny sinoa marina ny adala an. Ka raha ela fihetsika ianao dia lasan'ny zalanga iny e. Lohandro sisa tapitra ny fotoana fanalana bela. Tsy maintsy tonga mialy. Fa tena tsy foinao marina aloha le sipa kely iny na dia efa sipa be dia be aza nifandimby tato aminao tato patro a! Mafy ianao ka! Fa mila vehivavy tsy mbola nialaka lehilahy an! Le nandalo teo reny makaleo be tsy mety intsony tsy mety. Ka mbola ho avy eo ny mety sy ny manja fa miandry fotoana kely patron a! Ah mialy tsy maintsy dodo avec moi hum azoko antsaina sady bela ny mijery ny molony tena za sasa miandry bela. Hay ve mba mahay lôvilôvy ohatr'izany koa ny sinoa e! Oay! Fa tsy neny ve io anoloan'ny varavarana io? Ie, tena neny io. Neny! Mialy! Fa maninona neny no mitomany? Fa misy inona? Iza no maty? Fa maninona i dada? Tsy misy maty akia. Problème be akia any an-tanàna any a. Hum, fa problème be ahoana ry neny a? Andao aloha hiditra any an-trano dia tantaraiko an-dry ny vaovao e. Ay, ndraso ary sokafako ny varavarana e. Ie, mandrosoa neny a! Aa, ao aloha misotro rano mihitsy ianao ka. Ndraso. Hum, ty sotroy. Misaotra akia. Hum, dia tantarao ahy amin'izay ny vaovao misy any an-tanàna any. Ie, dia izay akia ny zava-misy any anaka. Tsy nampoizina hiafara amin'ny zavatra ohatran'izao ny nindramanay vola tany amin'ny Seychelles. Rehefa nalain'ny zandary dadanao tamin'ny maraina dia tsy maintsy niakatra nilaza aminao aho na dia efa niferan'ny dadanao mafy aza tsy hiteny aminao. Efa nampoizipoiziko mihitsy fa manana tetika ratsy ambadika ireny roalahy ireny. Dia be ratsy ity sinoa kely maso ity izany. Hitanao e? Talohan'ny niakarako aty an-drenivohitra no efa impiry nitady ahy ilay mpiasany iny, fa izaho no tsy nandeha. Dia efa nomeny zavatra ihany koa aho. Nolazainy fa cadeau hono. Hum. Dia mikatra izany tato izao? Eh, voatazona any amin'ny zandary any izy. Nareo koa ne tsy azoko hoe fa maninona nindram-bola tamin'ireny e. Olona efa iaraha-mahalala fa sinoa ratsy saina be iny. Ka zay ve moa ki mahalala fa ny nahamaika anay dia ny hoe fampidirana an-dry mianatra. Dia ahoana izany no atao? Ka an-dry ihany hono no ilainy dia afaka madiodio rain-driko. Fa adala angaha iny sinoa ratsy kely iny e? Tiany hono ndry. Fa za tsy tia azy. Vao maika lasa halako maizina sisa tamin'ny nanagadrany an'i dada izao ko. Fa rehefa samy ho fetsy ihany dia aleo samy ho fetsy e. Dia hiverina any an-tanàna izao dia izao aho fa aleo izany mandamasy. Ka inona ny ataon-dry ry Mialy a? Mijery fotsiny neny fa anjarako ny mandamasy ka. Hay, mipetraka aho izany dia mijery. Ah, tonga tsika. Andrasan'i Neny eto aho fa aleo izaho no miresaka amin'i Monsieur Wei-Chan. Tandremo manao zavatra hafahafa fa vao mainka hampitombo ny sazin-drainao izany an! Aza matahotra Neny e! Andraso eto fotsiny aho a! Eny e, miandry an-dry eto aho fa aza ela be fa mbola handalo any amin'ny birao hitazomana ny dadanao tsika. Ok, avy eo an! Dia tonga ity tokoa eny ny tanàna farany. Manao ahoana ianao? Ah, salama. Eh, mitady an'i patron ianao? Ie, mitady ny patron anao aho. Andraso aloha fa jereko ary izy e. Patron, patron, patron! Ahoana Bella? Tonga ny vahiny kelinao e! Ao! Tonga sakafo. Ie! Tonga dia zay vao miditra izy tsy problème. Ok patron. Eh! Fa mahavità betsaka fa mbola entana dôro io a! Afaka mandroso ny anao ramatoa kely e! Misaotra. 18 Petit Bella nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Karo, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.